Miakatratra ny isan'ny ireo marary tratran'ny tsimokaretina koronavirus, zato no voamarina fa mitondra ny tsimokaretina tato anatin'ny 70 ora raha ny fanambarana nataon'ny profesora Antamarie Daniel Vloltina. Ny 250 amin'izy ireo farafahakeliny dia avy eto Antananarivo avokoa. Ny 70 tsy fantatra hoe avy aiza fa holazaina amin'ny manaraka hoy ny mpitondra tenin'ny foibe mpibaikoana niady amin'ny COVID-19. Tsy fantatra hoe avy aiza na narartaiza ihany koa ireo olona roa vaovao nolazaina androany alakamisy fa nodimandry noho ny aretina COVID-19. Efa intelo izay no tsy nanome intsony ny antsipiriany momba ireo namony ainy ny profesora Antamarie Daniel Vloltina, na ny taonany, na ny toerana nitsaboana azy, na ny toerana niaviany. Ny anonambarany raha ny androany alakamisy dia hoe 70 izao ireo ndaosin'ny fahafatesana noho ny COVID-19 teto Madagasikara. Olona ny tanandraikitra ambony anankiroa teto amin'ny firenena no ndaosin'ny fahafatesana Omaly Alarobia sy androany alakamisy. Omaly Alarobia no namony ainy no niaretim-po ny dokotera Emmanuel Rakotovahiny, prime ministra tamin'ny taona 5/7/7 6/7/7 efa minisitra ny sahana ny fampiroboroboana ny tontolo ambanivohitra tao anatin'ny governemanta Ramanantsoa tamin'ny taona 2/7/7 ka hatramin'ny taona 5/7/7. Mbola minisitra ny sahana ny fampiroboroboana ny tontolo ambanivohitra ihany koa tamin'ny taona 2/7/7 sy tamin'ny taona 3/7/7 talohan'ny nanendrena azy ho prime ministra. Notendrena ho filoha mpiara-mitantana ny tetezamita ity filoha nasionalin'ny antoko UNDD ity tamin'ny taona 2/7/5, saingy tsy niatra ilay fifanarahana natao tany Addis Abeba ka tsy nanao io asa firy io ny tenany. Fa anisan'ny nanana andraikitra lehibe nandritra ny tetezamita ihany koa ny jeneraly Rabotoarson izay nodimandry androany alakamisy. Voatendry ho filoha mpitantana ny filakevitry ny fampihavanana malagasy ity manamboni nahatra jeneraly avy ao amin'ny zandarimarim-pirenena ity rehefa avy nitana andraikitra ambony maro teto amin'ny firenena. Indroa minisitry ny atitaniny jeneraly Rabotoarson tamin'ny taona 2/7/7 tao anatin'ny governemanta Gira Zanamasy ary tamin'ny taona 6/7/7 7/7/7 tao anatin'ny governemanta Norbert Lalarasirahonana. Izy no lehibe ny fibaikonany zandarimarim-pirenena tamin'ny taona 7/7/7 ka hatramin'ny taona 2/2/5. Niverina ho minisitra indray izy tamin'ny taona 2/2/5 ary ny departementan'ny tontolo iainana no nosahany tamin'izany fotoanaizany. Efa lolon'ny Madagasikara ihany koa ny jeneraly Sylvain Rabotoarson tamin'ny taona 8/2/5. Mariette Rasoarinala no tena anarany fa Bakimanga na lalàny maro azy nodimandry androany alakamisy Rojolay ity mpanakanto manana ny maizy azy ity raha ny vaovao nampitain'ny fianakaviany. 13 taona nisehonany sehatra i Bakimanga, 13 taona izy no niakatra sehatra voalohany ary tao anatin'ny troupe ramafandrahoana ny tena nahalalàna azy. Tamin'ny taona 6/7/7 izy no nanangana ny tarika Bakimanga ary nanandratra avo ny kanto malagasy sy i Madagasikara. 7 taona izy zao ndaosin'ny fahafatesana izao fiakaran'ny tosidrano na afaty azy raha ny vaovao avy amin'ny fianakaviany.